Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha-efatra ny volana aogositra 2024 ameno ora maraina hatramin'ny alatsinainy fahadimy ny volana aogositra 2024 ameno ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alondrano tokony hitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina amorontsiraka manerana ny Nosy. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona tsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,4 metatra kosa manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Andrano amin'ny tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany aro, hibaliaka amin'ny ankapobeny ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anjoabe na Aherin-dranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Motsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Anonjabe na Aherin-dranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka hatrany ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Besalampy. Adim-panozana ny ranomasina Anonjabe indraindray Avy ny onja iray ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona, Vilanandro, hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adinimpanonja ny ranomasina avy ny onja aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjabobahomby, andrana sy tokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.